Hisy indray ny tolotra karakarain'ny Precaes ho fanomanana ny fanadinana hidirana mpiasam-panjakana sy hidirana amin'ny oniversite miankina na ihany koa tsy miankina amin'ny fanjakana eto an-toerana araka izao fanazavana hoentin'Andriamatoa Radanoara Julien izao. Ny eto amin'ny Precaes moa na Préparation au concours administratif et à l'enseignement supérieur dia manana zavatra atolotra indray amin'ny mpanjifa ho an'izay liana izany hanatrika concours administratif. Ao izany ny ao amin'ny polisy, vao nivoaka moa izy ity, amin'izao fotoana izao izany na lahy na vavy dia afaka manao polisy daholo ary ny concours moa izany dia amin'ny 15 novembre. Fa ny fidirana eto amin'ny Pre-KS kosa dia amin'ity volana août 2014 ity. Ao izany ny agent de police niveau BEPC, dia ny inspecteur de police niveau bac, dia ny officier de police niveau bac plus deux ary ny commissaire de police bac plus quatre. Ireo agent de police, inspecteur, officier, commissaire ireo izany dia amin'ny ity volana août ity ny fidirana. Fa tsara dia miditra dieny izao raha ohatra ianao liana satria betsaka ihany no hifaninana amin'izany toerana izany ka tsara dia miatrika dieny mialoha izany, manomana mialoha. Fa ao koa izany ny mbola miverina ny spécial exercice admissibilité ho an'ireo magistrat, magistrat, ka hatramin'ny 23 septembre. Spécial exercice magistrat zany izy ity, admissibilité zany hoe ao aorian'ny présélection satria ny présélection tapitra amin'ny 26 zao zany, 26 août ny concours dia zay vao miatrika admissibilité, dia eo zany zay manomana an'le admissibilité manomboka amin'ny 28 août ka hatramin'ny 23 septembre. Dia misy koa zany ny faradoboka, ny faradoboka moa zany dia ny inspecteur de la poste bac plus quatre io, dia ny académie militaire bac plus deux ary ny greffier niveau bac. Fidirana koa zany dia amin'ity volana août ity daholo ny ao amin'ny Precaes zany ho an'ny inspecteur de la poste, académie militaire ary ny greffier faradoboka ireo. Dia ny manaraka ny concours hidirana eny amin'ny université katolika eny Ambatoroka zany ary ny anankiray amin'ny université eny Ankatso satria izao vao vita ny bac dia mba misy eo hanomanana indray izay fiatrehana an'izany fidirana eny Ankatso izany ho an'ny mpianatra izay afaka bac ary dia six septembre no miditra dia six octobre no mifarana. Dia ny université katolika koa dia ohatran'izay satria ny azy ny concours dia amin'ly volana octobre io zany, neuf octobre, ka tsara koa dia efa mijery amin'ny izay ho eritreretina raha ohatra ianao ka vonona hianatra eny amin'izany université katolika izany na université eny Ankatso. Ny téléphone azahoana ny Precaes dia zéro 34 50 zéro 12 05, zéro 34 50 zéro 12 05 ary ny zéro 33 85 788 55, zéro 33 85 788 55. Ny adiresy moa dia eo ampitan'ny pharmacie Ankadifotsy na folo metatra ambonin'ny Nectar, restaurant kely zany an'i Madame Bodo izy io dia eo ambony eo zany eo Ankadifotsy no misy anay. Averina indray mandeha zany fa misy ny amin'ny polisy lahy sy vavy, agent de police niveau BEPC, inspecteur niveau bac, officier de police niveau bac plus deux ary ny commissaire bac plus quatre. Fa misy koa ny spécial exercice ho an'ny magistrat, ho an'ny admissibilité zany izy ity dia manomboka ny 28 août hatramin'ny 23 septembre. Ary ny faradoboka ho an'ny inspecteur de la poste niveau bac plus quatre, académie militaire bac plus deux, greffier niveau bac dia fidirana ao amin'ny Precaes dia mbola volana août ihany koa. Ary ny concours hidirana eny amin'ny Université Katolika, UCM, sy ny Université eny Ankatso izany dia manomboka kosa ny six septembre ka hifarana ny six octobre.